salamata olko anareo tonga soa to amin'ny filama efa eto ampitatafika eto toerana anankiray mahafinaritra ahafahanareo miala voly mitsakitsaky misotrosotro sy ny sisa mijery baolina ho tantaraiko anareo daholo ohatra ny ahoana ity toerana ity izay hojerentsika amin'n'ity anio ity fa eto aloha zany no bara rehefa tonga eto amin'ny filama efa nareo dia entinareo afaka amin'ny commande frity misy nem misy hamburger misy ny zava-pisotro izay mety mahaliana anareo dia andaso akoloha zany isotro zava-pisotro kely rehefa tonga eto amin'ny filama efa ety any satria mangeta ety mahafinaritra mihitsy ny ambiance ohatra ny azoazoko an-tsaina ny atao eto rehefa hoe arivariva izay rehefa mirehitrehitra daholo ireo jiro rehetrarehetra ireo dia arak'izay lazay koa zay ny filama efa dia ety ampitatafika no misy azy toerana mora hita kely eo amin'ny sarimasina ny repèranareo dia misy soratra angeza be hoe filama efa dia mankatianareo afaka hetaheta tsara mihitsy dia andao amin'izay nareo atoroko hoe ohatra ny ahoana hoentiko mitsidika anatao anatin'ity filama efa itya hiakatra ry ambony ary isika zay amin'izay ntsika efa tonga soa atao amin'ny atao ambony ato amin'ny filama efa eto ampitatafika eto rehefa eto moa zany dia misy toerana amin'ilay be ohatran'izao fa na mitsilitsilina kely miaraka amin'ny namana miaraka amin'ny fianakaviana mandeha daholo eto ny griady ny pizza zay hitanareo ihany koa rehefa av eo asehoko anareo hoe raha ohatra ka tsy atokotoko tany nareo no te hipetrapetraka dia afaka makao anatin'ny restaurant lasa aloha raha tonga dia akan'izany hoe masikita kely zany ahafahanareo lendalenda kely ao tsara mihitsy andao ary sika hoentiko vetivety satria raha ohatra zany nareo hoe mandeha atao amin'ity toerana ity dia mety hoe tamahana be mihitsy nareo dia hoe andao ranga atory aty dia mahazo matory aty nareo satria misy chambre d'hôte ato dia ampandrosoko aninareo tsisy olona ato wow zara fa tonga anaty chambre ohatra zao dia tonga dia eo slam be mihitsy dia mihetsiketsika tsara hoe mazakana tsara ve ty sao dia tapako ohatra ny fandinako any antrano ndray dia zao rehefa tonga ato nareo zany mahazo matory aty nareo dia mijery tele satria misy tele mandeha tsara eto azonareo ahafahana mijery an'izay tianareo dia misy fotoana koa nareo mba mety hoe za tsy te atory fa zara ngamba te hipetrapetraka dia mahazo mipetrapetraka koa nareo satria misy fotao tsara tare ahafahanareo mipetrapetraka dia ny sakafonareo azo entina aty amin'ny chambre koa dia entinareo misakafo zany miaraka amin'izay olona miaraka amindreo na hainao rery koa ary ny ato dia efa eto misakafo e fa zao misy douche misy wc ato dia misy ranomafana zany hoe anao ihany afaka manao ny ranomafana anao ohatra anao dite kely anao dia afaka manao dite kely dia ny tena mahafinaritra dia zao ny wifi dia agogo zany hoe eo zany ianao raha ohatra ka mijery internet ny ataonao aty mandrapahariva ny andro dia mety foana dia zay ny makasika ny chambre misy chambre anankitelo atao anatin'ny filama efa eto ampitatafika dia andao anareo atoriko indray hoe ohatra ny ahoana ny restaurant ty zany ny efitrano fandraisana lanonana zany hoe mety misy fotoananareo mety teanao kominio voalohany mety teanao mariazy mety koa hoe teanao soratra sy ny sisa zay karazana fetritra rehetra na aniversaira dia misy salo ohatra zao ato azonareo andehanana afaka mandray anareo ohatran'izay ty zany rehefa ohatra hoe feno restaurant azy dia afaka mitoy makaty koa ilay izy dia hoe tokatsy amin'ny restaurant amin'izay zany nareo amin'ilay ibiza kafe manao madamy anitra madamy anitra anisan'ny tompony andraikitra eto amin'ny filama efa eto zany moa zany le hoe ibiza kafe toerana ahafahana misakafo eto ny restaurant zany akoatra lefa natoriko anao rehetra teo zany misy karazan-javatra be dehibe azy nareo hoaniny eto misy ny snaka ohatra ny tasy ambany ihany ny sambosa snem ny hamburger sy ny frity ny lasopy ny karazany rehetrarehetra na lakozi frantsay io na malagasy dia manao foana nareo dia mety foana na ny sinoa sy ny sisa dia voky tsara nareo na fianaka vina zany na ny mpakatia na ny mpinamana dia makanesa ty amin'ny filama efa ety ampitatafika dia na frity tsara be mafana tsara lasopy
Ny akamaka efa ato daholo, kaiza, salama. Ty toerana ity atoroko anareo indray mbola ato amin'ny Vilama Efa ihany izy tia. Ity izany dia toerana fanaovana kabare, fanaovana live akoustique. Efa maromaro mpanakanto nandalo tato, raha tsy tena fa tsy relisy ary pity leo zao efa tato ihany koa. Mino fa mbola hisy mpanakanto hafa afaka jerenareo ato. Dia atoko zao satria tsika ao anatin'ny euro dia azo jerena baolina satria malalaka ny paoziny zao raha tonga dia efa hoe ambiance fijerena baolina na inona na inona dia ato foana mijery baolina. Dia misotrosotro mazava ho azy miaraka amin'ny akama manao after kely dia ato. Dia izay no mikasika ity efitrano ity fa hiverina ary ambony ary amin'izay sika izao. Dia ohatr'izay sao tsy zay zareo ny aty amin'ny Vilama Efa ety ampitatafika ety ty tsao dia mbola ato anatin'ilay toerana ihany dia ohatrany hoe eny amoron-dranomasina izany no mitondra anao aneritreritra eto amin'ity toerana ity. Dia raha ohatra izany ka ampatsivina anareo kely aho inona daholo ny zavatra tato, misy ny ry amin'ny bara amin'ny voamiditra izany izay misy an'izay sakafo tsakitsaky tianareo hohanina ato izany. Dia avy eo nareo netiky nijery ny chambre d'hôte, misy chambre misy anaky telo ato azonareo atoriana izany rehetra ka tamana be atianareo. Dia misy an'ity toerana ity moa izany eto mazava ho azy misy kanape mba hahafahanareo araka lazaiko teo hoe mitsilotsilona kely ety ivelany ety. Dia ny restaurant dia misy anankiray le tsy ilay hoe Ibiza kafe ilay nisy an'ilay lasopy teo, dia misy grande salle ihany koa izany hahafahanareo mandray ny karazana fety rehetra izay tianareo. Ary ny farany dia ilay toerana fijerena baolina sy fanaovana kabare ihany koa dia anisan'ny mahafinaritra. Amarina moa izany fa ny wifi izany raha ty amin'ny chambre d'hôte ny Vilama Efa dia gratuit maimaimpoana dia mafana tsara ny rano ao. Dia ankoatran'izay dia mora hita ilay izy satria raha maka aty ampitatafika izany nareo ka avy any Anosy Zato any dia ilay ohatrany andeha ho aty amin'ny Ratsimamanga tsy fatsy tonga any fa andeha aty dia mahita sarimasina dia tonga dia efa mahita soratra angezabe hoe Vilama Efa dia mitsofoka dia eto ny misy ny Vilama Efa. Dia izay fa tongava aty daholo dia miara-mihinankina antsika sa ahoana?